Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana faha-25. 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! Programme! Manifesto! Ambonin'ny tanana! Teboka roa dia midina an-dalana! Fandriampahalemana, sakafo sy fampianarana, voly sy fiompiana, fahasalamana, jiro mazava, teknolojia, asa sy rano fisotro madio, fialam-boly, fizahantany, Ravalomanana Marc ihany no nahavita an'izany, ka anao ny safidy, mahaiza mitadidy, f'isika efa leo nihinana kobaka am-bava sy mangidy. Andao hiaraka hifidy F'izaho tsy miala amin'i Dada Ianao tsy miala amin'i Dada Ny Malagasy no mandidy Fito novambra, Marc Ravalomanana Mpanangana fa tsy mpandrava Tsy mpandrava Tsy nirodana mbola hatsangana Fidio Ravalomanana Mpanangana fa tsy mpandrava Tsy mpandrava Tsy nirodana mbola hatsangana Fidio Ravalomanana Yeah! Yeah! 25 Ravalomanana no fidio. Tena faly aho tonga eto Foulpointe, eto Mahavelona. Tika ndra ny stratégie antsika ty. Ty stratégie manifesto avereno. Manifesto. Ato anatin'ity manifesto ty daholo ny zavatra tadiavinareo. Amboarintsika indray ny lalana makaty à Foulpointe. Ho averina fandriampahalemana. Hiantohana indray ny fitsaboana ny Malagasy rehetra. Ampianarina any an-tsekoly daholo ny ankizy omena tablier sy kit solaire. Ary ho ampitomboina ny vola miditra amin'ny vahoaka malagasy amin'ny fananganana orinasa sy fanaovana évaluation ny volantsika malagasy e! Fa izao, tena zava-dehibe, tsy maintsy hanangana asa, mais asa, asa, asa ho an'ny tanora malagasy rehetra sy ho an'ny vehivavy indrindra indrindra e! Enga anie antsika jiaby dia tonga ho maro hifidy amin'ny le sept novembre. Izay ary no izy, matoky anareo izay tompoko lahy sy tompoko vavy. Olo tsy mandainga anao Monsieur Ravalomanagna, olo mafatoky anao a, ary efa fantanay daholo ary hitanay izay namboarinao tamin'ny andronao nitondra teo. Tsara ny zavatra nataonao fa misy ny nanimba tao ambadika anefa tsika tsy kivy amizay fa mbola averinay aminao ny fahefagna Monsieur Ravalomanagna tonga eto zaho a faly tegna faly mitodika eto am Monsieur le Président tsika izy no fiditsika zany am 7 novembre ho avy zao. Ty le bulletin tokana misy numéro 25 Dia misy ny sarin'ilay lalana amboarina, ilay mpanamboatra lalana, dia misy ny sarin'i Dada, dia manaraka ilay asiantsika X. Azonareo ve izany e? Fa alohan'ny andrasana an'iny a, tsy maintsy jerevana aloha fa misy signature hono ato ambadika. Tsy hoe hono fa asiana signature ato, amin'ilay signature an'ilay délégué e! Dia rehefa vita izay a, dia avalona tsara. Mbola hisy fanazavana. Ohatran'izao. Dia izao dia atso lany dada ah! Tongava ary amin'ny fidy ry vahoaka ny folo pointy an! Amin'ny assiette. Alefa dada, alefa dada, alefa dada, alefa dada, alefa dada, de fidio dada, fidio dada, fidio dada, de fidio dada, fidio dada, fidio dada, fa tsisy miala, tsisy miala, tsisy miala, fa alefa dada, alefa dada, alefa dada, Laharana alefa 25. dada, alefa dada, alefa dada. Numéro 25. Alefa dada, alefa dada, alefa dada. Marc Ravalomanana. Fidio dada, fidio dada, fidio. Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana faha-25.